Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Misy fikorontanana amin'ny ankapobeny miavaka amin'iny ilany andrefan'ny nosy iny. Hitatra aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy moa izay ao anatin'ny roa andro ho avy. Vinavinaina hisy ny orana tandrifin-drahona arakotroka noho izany amin'ireo faritra voalaza ireo. Raha ny maripana kosa indray dia hisy fidinany kely ny maripana ambony ho an'iny ilany andrefana sy atsimo andrefan'ny nosy iny ho an'ny andron'ny rahampitso fa hiakatra miandalana moa izay maripana izay ho an'ny andron'ny alahady. Raha ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina ary dia andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany avaratra atsinanana, afovoany atsinanana ary atsinanan'ny nosy iny. Andrahona ihany koa ny atitany afovoany andrefana ary mety hisy ny sisana orana tandrifin-drahona moa ho an'ny atitanin'ny Melaky sy faritra Bongolava ary ny Ilany andrefan'ny faritra Vakinankaratra. Ny tolakandro kosa indray dia hanoratan-drivo-drahona rakotroka ny atitanin'i Melaky, ny afovoan-tany, ny ilany atsinanan'ny faritra Menabe ary koa ny faritra Atsimo Andrefana, toy izay koa ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Hisy koa ny orana tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Analalava sy Nosy Be ny takariva. Ny ambiny kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso manodidina ny 24 ka hatramin'ny 27 ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 30 degre ny ilany atsinanana raha toa ka 26 ka hatramin'ny 31 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 36 degre ny maripana ambony ho an'ny ilany avaratra andrefan'ny nosy iny. Ny mety ho toetry ny andro an'ny andron'ny lahady kosa dia mety hisy hatrany ny orana tandrifin-drahona ho an'ny vao maraina ny atitanin'ny Melaky, toy izay koa ny faritra Bongolava sy ny ilany atsinanan'ny faritry Melaky. Raha ny tolakandro dia hitatra aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy hatrany izany. Raha ny tapany avaratra kosa indray dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy any faritr'i Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Ny maripana vao vinavina ho an'ny andron'ny lahady manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 30 kosa ny ilany atsinanana raha toa ka 27 ka hatramin'ny 31 ny ilany andrefana. Manodidina ny 38 degre moa ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Maevatanàna. Ny andron'ny alatsinainy kosa indray dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ny tapany maraina fa hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy any faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, toy izay koa manodidina ny Nosy Be sy Analalava ny takariva. Ny orana tandrifin-drahona araha-kotroka kosa ny faritr'i Melaky, ny faritra Vakinakaratra, Amoron'i Mania sy Matsiatra Ambony, toy izay koa ny ilany atsinanan'i Ihorombe ary koa ny faritra Vatovavy Fitovinany ny faritra Atsimo Atsinanana. Ny ambiny kosa moa dia ho maina amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana raha toa ka 29 ka hatramin'ny 31 ny ilany andrefana. Manodidina ny 38 degre hatrany moa ny maripana ambony ho an'ny Maevatanàna. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.